Bijouterie Santia, mi-vide volamine, Galerie Arena Antanmin, box 15, si box 37. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolatra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena logité. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Mousli, makingeri. Am vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, B vitamine, sy otrikaina naturel. Mousli! Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny logité. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Miraba tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takariva ny zoma faharoapolo ny volana Mai taona 2020 sy 2020 ampitsikina no anasana ianao naraka ny vaovao hatramin'ny farany ireto loatem-baovaontsika ho any anio. Raha vamaina ny andro voalohany ny tsenan'ny lavanila tany Nosy androany tsy mampifanaraka ny mpividy sy mpivarotra ny vidiny 1 kilao nambara ministèran'ny varotra ho 5,7 ariary. Efa navotsy loa mpanao fihetsiketsehana tany Tolanalo ireo mpitandro filaminana fihetsiketsehan'ireo mpanjono ny taky voly isan'andro noho ny fahatapany asa veloman'izy ireo noho ny fisiany trondro maty ambaran'izy ireo ho vokatry ny fivaliana rano maloto avy amin'ny QMM mandafatra izany nefa ny orinasa QMM. Distrika dia mifolo manerana ny nosy no iasan'ny FID ho fanajariana ny toeram-pivelomana sy ny fanatsarana ny farim-piainana ary farany tafakatra 50 degré Celsius maripana any Pakistan sy Inde amin'izao fotoana mikaikaiky noho izany ny ponina. Tsy ampiananao ely izay fandetsika hiaraka avetrany ao anatiny antsipriany vaovao layonina avetrany. Tonga nijery ny akoko ny andro faharoa ny hetsika Webcal Showroom teny amplaja Ampeflo androany ny floan'ny ARB Andry Robelina raipia ity hetsika ity. Nahitambokany tokoa ny hetsika satria maro tamin'ireo tanora nametraka CV no nahaliana ireo mpampiasa ka hiatrika avetrany fitsapana faharoa amin'ny herinandro. Mbola nanamafy ny antso an'ireo tanora maro tsy hanasa ho avy eny amplaja Ampeflo noho izany ny floan'ny ARB mba ahitan'izy ireo asa na vadinasa anatsarana trano ny farim-piainany. Tena nitoerana naka ny vaovao makasika izay Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Ambony dia ambony ny tany tsy fananana asa eto Madagasikara. Ny fahatsapana izany sy ny fijaliana iainan'ireo tanora ankehitriny mitototo mitady asa no isan'ny antony mitondran'ny floan'ny ARB Andry Robelina ny anjara birikiny amin'ny alalan'ny hetsika Webcal Showroom ety amin'ny plaza Ampeflo. Miditra amin'ny andro faharoa ny Webcal Showroom ety amin'ny plaza Ampeflo androany. Araka izao hitantsika izao dia tena tome fiolona ny hetsika ary saika tanora avokoa ny ankabeazan'ireo tonga tety tao anatiny izay 2 andro ny sesy izay. Marina fa ankoatra ny fampahafantarana ireo karazana tolotrasa izay misy eny anivon'ireo call center nandray anjara tato anatin'ny hetsika dia tombony lehibe amin'ity hetsika izay karakarain'ny Canal 727 ity ihany koa ny fahafahan'ireo tanora mametraka CV ary manao ny entretien avetrany. Raha ny tafatafa ny arahana tamin'ireo mpandray anjara izany hoe ireo mpampiranty dia nanodidina natratra 100 teo eo ireo CV voarahan'izy ireo ary maro tao anatin'izay ihany koa no efa voafantina izany hoe afaka miatrika asa avetrany ao aorianan'ity salon ity. Afa-po avokoa noho izany na ny mpandray anjara na ny mpitsidika na ny mpikarakara. Nahitambokany azo tsapaitanana tokoa ny hetsika
ho an'ny omaly manokana nahatratra anarivony ireo CV voarainy ireo orinasa mpampiranty. Maro tamin'ireo tanora nametraka CV no nahaliana ireo mpampiasa ka hiatrika avy hatrany ny fitsapana faharoa amin'ny herinandro avy io. Mbola tomefiolona izay tsy izy ny tetỳ amin'ny plaza Ampeflo androany. Tonga nijery ny akony andro faharoan'ny hetsika webcall showroom tetỳ an-toerana moa androany ny filohan'ny ARP Andry Robel izay ray mpiany hetsika. Hier zao fa 4 ans ngama voarainay omaly dia zao ao quelques heures zay efa nahazo mihoatra an'io. Vao nakisika ny ankamaroany vao tonga teto aloha débutant ny ankamaroany fa tsy manino satria zay mandray débutant zay en rédaction en télévente dia tsy dia manino. Ny sarotrarotra hitanay taty zao dia le télésecrétaire médical expérimenté zao anankiroa fotsiny ny hitanay hatreto fa ny ankoatran'izay tena be dia be le ankizy mipostule. Fampiasa anglophone moa ianareo jerena sa? Mandray zay francophone, anglophone, hispanophone, germanophone raisinay daholo. Misy an'izany? Germanophone zao nisy anankiefatra dia mila testenay amin'ny herinandro daholo zao le izy. Fa ny télésecrétaire médical ny sarotrarotra tsy haiko hoe misy télésecrétaire médical expérimenté hoe mbola tsy tonga aty fa zay zao no tena tetavinay hoe tsy mbola nahitanay loatra dia tsy hitako tsy mijery. Afa-po zany ny salon zany zay? Zay satria deuxième jour rehefa il y a de quoi faire. Amin'ny herinandro zay ny ampanao test ny ankizy rehetrarehetra sy entretien. Rasolina mastoady. Tratra ny tanjona satria tanora maro no efa voaray ary ahazo asa no ity hetsika webcall showroom ity. Mbola nanamafy ny antso ho an'ireo tanora maro tsy anasa ho avy ny amin'ny plaza Ampeflo araka izany ny filohan'ny ARP mba ahitan'izy ireo asa na vadinasa anatsarana hatrany ny varim-piainany. Ity hetsika ity dia natao antsika tanora mitady asa. Tonga dia asa ny antsika no atao. Izany hoe raha ohatra hoe te-hanao téléopérateur ianao na conseil clientèle na miasa amin'ny call center, miasa amin'ny monde digital dia misy an'izay ety Ampeflo. Ka na voanomboka hiasa ary ianao ataontsika hoe débutant misy tolotra sahaza ho anao ety. Raha ataontsika hoe ataonao vadinasa koa ilay izy dia misy koa ety ka manentana anareo tanora zahay. Tonga dia hoeto ny CV dia tonga dia entretien direct ety tonga dia misy embauche direct ihany koa. Betsaka no nahazo an'izay tombontsoa zay dia aza misalasala mihitsy fa hatramin'ny rapitso ny farany hetsika aty amin'ny plaza Ampeflo atao anareo. Tsy janona hatreo ny hetsika ho ataonay ho atsika mitady asa sy sahirana mitady asa fa mbola manomana zavatra maromaro zay atoato atolotra ho atsika ka dia manantena ny fahatongavanareo fa natao anareo manokana ity hetsika ity ao atsika tanora indrindrindra. Tsy hijanona hatreo ny tantsorika ho fanampiana ny tanora amin'ny fanatsarana hatrany ny hoaviny sy ny idirany eo amin'ny tontolon'ny asa matianina fa mbola hitohy ho hiatrany ny filohan'ny ARP Andry Robelina ray mpiany hetsika. Amin'izay vaovao mahakasika ny hetsika webcall showroom izay hatrany dia tsara manamarika fa ankoatra ny tolotr'asa ataon'ny orinasa mpampiranty izay mandray anjara eny amin'ny plaza Ampeflo dia ahitana ivitorana manokana manofana amin'izay asa na call center izay koa eny an-toerana. Anisan'ny asa ho avy ny tontolo nomerika sy ny fandraisan-davitra ka nasarika tanora maro. So ny andrindrina sy dodarajy-jarinjato hatrany no mitatitra ny antsipiriny vaovao. Toy ny omaly dia tomefiolona ny tetỳ amin'ny webcall showroom androany. Maro tamin'ireo tanora no efa nivatsy CV ary nivonina tamin'ny entretien direct. Mangetaeta asa no ny asarotry ny fiainan'izy ireo ka nanaroatra ny hetsika. Nisy tamin'ireo tanora sendranay no vao afaka baccalauréat teo saingy noho ny fiemora ny fidirany eny Ankatso dia aleon'izy ireo mitady asa ary manangom-bola hianarana amin'ny tsy miankina. Vao afaka bac mihitsy zao dia en attendant la rentrée à l'université dia mieritreritra ny hanao rentrée de fonds kely aloha zany anaovana économie sy ohatr'izany. D'accord. Ohatrany hoe ao anatiny ao daholo zany afaka mahazo opportunité be da be izay tanora moa zany amin'ity dia surtout amin'ilay resaka déposition na CV dia tonga dia afaka manao entretien direct dia afaka
mahazo poste directement na afaka mampitombo ny compétence anao koa niveau langue na informatique moa zany misy le mpanao formation ny augmenter compétence moa zany. Mahafinaritra ilay izy amin'ny ankapobeny fa mandray tsara ihany zareo dia zay. Ina zao no tena hoe mahaliana anao amin'izay hoe tontolon'ny call center zay? Le eo amin'ilay resaka téléopérateur no tena alehako aty le mijery an'le hoe inona zany ny asa atao amin'ilay izy, tsy hoe mahafantatra bebe kokoa hoe inona no tena misehatra eo amin'ilay asa. Oui, tokony hisy matetika satria mba ahafahan'ny tanora mahazo asa sy mahazo asa voilà. Anisan'ny asa ho an'ny hoavy ny tontolon'ny nomerika sy ny fifandraisan-davitra. Ankoatry ny fisiany ny tolotr'asa ataon'ireo orinasa mpampiranty, tazana ety amin'ny web call showroom ihany koa ireo ivon-toeram-panofanana ho an'izay asa na call center izay ho an'ireo maniriditra eo amin'ny ity sehatra ity. Eny tompoko, afa-po tsara mihitsy satria omaly fotsiny izao izay dia efa nahazo teo amin'ny centaine de candidature teo farafahakeliny indrindra dia teo amin'ny trentaine teo ny ankizy hita hoe afaka validena amin'ilay recrutement amin'ilay speed recruiting. Voilà. C'est Orange Business Services, entreprise anankiray anatin'ny groupe Orange International, zany hoe groupe ray zay anatin'ilay groupe Orange International angeda-be. Dia zay anatina 123 pays du monde, zay actuellement ny candidature atao aminay zany manao recrutement spontané zay eto, sy na hoe recrutement moa zany fa entretien spontané. Dia manana offre anaky enina zay aloha actuellement dia raha ohatra ka hoe tsisy mifanaraka aminao le offre anaky enina amin'ity semaine ity amin'ity 3 jours ity dia zay nefany misy poste be dia be hisokatra vaovao atao aminay dia zay poste be dia be zay tsy maintsy mila olona zay dia mametraka CV anao dia anao anatin'ny prioritaire rehefa misokatra le offre raha hoe mametraka CV aty aminay durant les 3 jours. Ie, afa-po zahay satria raha ho an'ny omaly manokana andro voalohany dia efa 80 CV zao no retenu zany hoe efa nandalo pré-entretien zany zao ireo olo ireo dia mandalo deuxième entretien any aminay izy amin'ny herinandro dia efa mandeha hatrany ihany koa hitantsika amin'izao hoe betsaka ny olona liana amin'ilay asa milahatra hanao entretien ihany koa. Tena betsaka ilay olona tonga, betsaka koa ny liana zany amin'ilay asa tolotr'asa eto amin'ny skills. Mariako moa fa skills dia manao recrutement ho an'ny partenaire anay izay Euphonie. Be dia be ilay olona liana tonga teto nanontany koa momba ny formation satria skills zany tsy hoe mirona fotsiny amin'ny resaka recrutement fa mampiofana koa ho an'izay olona mbola mety mbola tsy manana ny letra-kefa amin'ny resaka call. Misy surprise mihitsy homaninay tongava rapitso satria anao conférence sy skills amin'ny 110 dia mety misy zavatra ho zarainay aorinan'izay fa dia manentana antsika zany fa tongava misy surprise miandry ao. Samy afa-po tanteraka na ireo tonga maro nitsidika na ireo orinasa nandray anjara na ny mpikarakara. Tsy ho diso fanantenana rehefa tonga ety fa tena sehatra maro no afaka nomezan'ireo toeram-piasana ireo tolotr'asa dia raha ny fahitana azy koa dia ny karama izay atolotra an'zareo dia tena tsy mandiso fanantenana mihitsy fa mihoatra ny tena eritreretina raha misy ny atao hoe prime ao anatin'izany dia misy koa raha orinasa izay tena hoe vao manomboka misokatra izy dia tena ohatrany hoe fandraisana piasa tena be dia be vao mendoza misy hoe apiditra piasa any amin'ny 200 isa ngamba tsy dia zavatra ho fantatry ny tsirairay ihany zany fa dia ety amin'ny web call showroom zany no afantarinareo ny andinindiny momba an'izay sy ahitana ny izay rehetra izay. Mbola hitoeram-pitso sabotsy ny etsika web call showroom ety amin'ny plaza Ampeflo ho anao izay tsy afaka nandritra ireo 2 andro voalohany. Ivadika pejim-baovao hafa itsika rava maina ny andro voalohany tsenany lavanila tao Nosbe. Tsy nisy ny mpivarotra ary tsy nisy ny mpividy. Lavanila maitso izay noferana ho 5,7 alina ariary ny vidiny 1 kilao. Araka ny tatry ministera varotra manoloana izany dia entitra fanaramaso ataon'ny gouvernoura amin'ny faritra Diana amin'ireo mini mividy mora ny lavanila. Mandika io fanapakevitra. Fokontany enina ao anatin'ny commune Andrenivohitra Nosbe no misy ny tsena lavanila isan-taona. Ny fambolena lavanila izay anisan'ny fotom-pivelomana ireo mponina any amin'ny faritra avaratry ny Nosiny. Nankivy ireo mponina tany an-toerana nefa ny tsy fahatanterahany ny fivarotana lavanila omaly
izay andro voalohany nanomboana izany tao Anjiambe. Ravamaina ny tsena, tsy nisy ny mpivarotra ary tsy nisy ihany koa ny mpividy. Raha tsy ahivina dia noferany fanjakana ho 5,7 alina ny vidiny 1 kilao amin'ny lavanilina maitso. Io vidiny io izay tsy nahatapa-kevitra ireo mpamboly na ireo mpividy lavanilina tany an-toerana. Nanao fanantenana mahakasika izany teo anivon'ny gouvernoura ny faritra Diana, hoentitra ho izy ny sazy ampiarina ho an'ireo minima samy vidy mora ny lavanilina. Ny fitondram-panjakana kosa ho an'izay minia andeha hagnababo ny vahoaka, andeha hagnano tsinitsino ny fanapahan-kevitra izay niraisin'ny fitondram-panjakana, dia andray fepetra faran'izay henjagna ho an'izay minia manao an'izay ka hosazigny ary sazy henjagna mety afara amin'ny retrait ny agrément d'exportation ho an'izay mpandraharaha izay minia mividy lavany amin'ny vidiny ambany. Omaly 7 Mey ka hatramin'ny 20 Mey ho avy izao no fe-potoana voatondro anatanterahana ny tsena ny lavanilina ao Anosy. Tsy tanteraka ny omaly noho ny resaka vidiny hatrany. Andrasan'ireo mponina ao Anosy araka izany, nisy ny vahaolana mikasika ity fivarotana lavanilina ity mba samy sitraka araka ny tokony ho izy avokoa na ireo mpamboly na ireo mpividy. Avy Anosy tsika dia ho an'ny Fort Dauphin nitrangana korontana tany an-toerana androany. Korontana vokatry ny fanehoan'ny vahoaka maromaro ny tsy fankasitrahana ny fandotona rano izay ambarin'izy ireo fa ataony QMM. Misy mpitandro filaminana maratra ary nisy koa ireo notazoniny ireo mpanao fihetsiketsehana izay efa navotsitra tao ireo fampiresahana notarian'ireo iraky ny fitondram-panjakana. Nanambarany nampiana ireo asa ataony ity orinasa mitrandraka ilmenita sy titanina ity. Mbola mitoy ny fivoriana hitadiavana fandaminana ity raharaty. Fanampanazavana. Efa andro maromaro izay no nisy ny fihetsiketsehana nanakana ny lalana makany amin'ny orinasa QMM nataon'ireo tantsasy mpanjono ao Fort Dauphin. Antony ny alitohan'ny rano vokatry ny ambarin'izy ireo fa noho ny fivarinan'ny rano maloto avy amin'ity orinasa mpitrandraka titanina sy ilmenita ity. Vokany maty ny trondro ary maro ireo mponina no mitaraina ho marary. Vokatry izany dia namoaka ny naoty ny governoura faritra Anosy nampitsahatra ny asa fanjonoana ary notiliana ny rano ahafantarana ny tena antony fahafatesan'ny trondro. Tsy mbola mivaly ny fifitiliana io hatramin'izao ary mbola miato ny fanjonoana. Nahatezitra n'ireo mpanjono izany ka nanao hetsika izy ireo izay mitaky vola isan'andro mandram-pivery ny asa fiveloman'izy ireo. Fitriana natao tamin'ilay trondro maty aloha zany satria nanomboka tamin'ny fitomintina efa eo amin'ny volana mahery zay dia nanapaka ny fitondram-panjakana hoe tsy afaka manjono eo an-dakarakatsony ireo mponina ireo mandra-panaovana zay fitriana ny trondro izay sao dia mety mampidi-doza zany ny nanana azy. Dia ny faharoa moa zany dia toy amin'ny resaka hoe tany, fangatahana vola amin'ny tany, fangatahana vola amin'ireo fiveloman'ny mponina zany. Dia zay amin'ny ankapobeny zany hoe reny zany efa fangatahana efa hatramin'izay reny natao reny fa tsy resaka rano iny no napoaka ny mponina amin'ny commune telo moa zany dia ny commune Mandombodomotra, commune rurale Mandombodomotra, dia ny commune rurale Fasinampoina ary ny commune Fort Dauphin. Ireo zany ireo tolonao ireo. Tsy misy ambadika politika ve? Debaty politika dia tsy maintsy fonina satria mpanao politika mazava ho azy mitarika ireo mponina ireo fa zay niteneniko hoe zay ve ny atao hoe misy ambadika politika za zay misy ambadika politika fa misy politika satria mpitarika aho. Tonga andrava ny sakan-dalana nataon'izy ireo ny mpitandro ny filaminana. Tsy naomby anefa izany ary nisy tamin'reto farany no ny tana mpanao fihetsiketsehana nisy mihitsy azy ireo naratra. Filaminana azo teo zany dia nisy gendarme, polisy, tafika ho amin'ny 30 zany no nitazonina ireo olona ireo natao
atao sakalonaina nga zany no plaga azy dia tamin'ny maraina moa tonga teto ny minitra efatra miaraka amin'ny sekretera generalan'ny ministeran'ny arenaky ny tany a dia eo ny ministry ny fiainana ny rano a ary ny ministry ny dono io zany no tonga teto dia lasa mifampiresaka tamin'ny vahoaka teny dia niamoakan'ireo teo zany no tena nataony ministry ny fiarovam-pirenena ka tafavoaka daholo ireo tanam-pilaminana telopolo eo a ary efatra tamin'ireo naratra efa navoaka ireo olona ireo zany ohatra hoe io naratra dia efa navoaka ny tanam-pilaminana ireo olona zany ireo tanam-pilaminana io fa ny sisa mbola voatazo dia navoaka tamin'ny maraina zany miraika omaly dia nanambara ny tompon'andraikitry ny orinasa QMM fanampiana betsaka reo sehatrasa misy ao amin'izy ireo. Ahiny izy vokany ratsy amin'ny toekare Madagasikara izany. Ity orinasa ity izay miandry ny valin'ny fitiliana ilay rano tokoa ary nanamafy fa tsy avy amin'ny rano mivoaka ao amin'izy ireo no nahafaty ny trondro satria manaraka ny fenitra amin'ny fanajana tontolo iainana ary nahazo fahazon-dalana avy amin'ny tompon'andraiki-panjakana amin'izany ny orinasa. Ny tontolo politika no aratsika sady mamarina ity tapany voalohany ny joro amin'ny matsim-piandany azy ny HCDDED na ny filan-kevitra ambony ho an'ny fiarovana ny demokrasia sy ny tany tandalana manoloana fandrangitana sy fampiantsiana ataon'ireo pomba fitondrana sy ny pomba ny mpanohitra. Tsy mankasitraka ny fanaovana fikaonan-doha-pirenena kosa ity rafitra ity fa tokony samy ahay-pandefitra ny ambony sy aharitra amin'ny fampiarana ny demokrasia ny rehetra. Tato-baovao. Miamseho lany ny fampiantsiana sy fandrangitana eo amin'ny pomba ny fitondrana sy pomba ny mpanohitra. Ny mpitondra mifikitra mafy amin'ny sezany fa ny mpanohitra kosa misisika iditra ao anaty fitondrana hany ka tsy mahavoafery operadia aminy araka ny HCDDED na filan-kevitra ambony ho amin'ny fiarovana demokrasia sy ny tany tandalana. Tsy tsara ny manao teny mandratra na ny andany na ny ankilany. Tsy tsara ny fandrangitra fa zay zany no apetraka anay hatrany hatrany satria misy ny olona roa na telo ny fandrangitra ary ny olom-boafidy dia tsy ho bekony olom-boatendry indrindra fa ny olom-boatendry ty ambanimbany tsy PM akory zany tsy ministra akory zany no afaka miteny taisez-vous tsy fiteny reny satria mandrangitra zany olom-boatendry no miteny eny mampieritreritra ny dika zany fa mizavara tsy de mikorina loatra ao. Ny malagasy maha demokraty atsika dia ao anatin'ny droit universel droit de l'homme dia afaka ny vezivezy manerina Madagasikara atsika tsy rairay avy raha sanatrika misy raha mpitsarana mahazo azy dia tsy afaka izy ka noho izany tokony tsy asiana restriction ho an'ny citoyen tsy rairay avy mivezivezy amin'ity Madagasikara atsika ty afaka mandery afaka raha ohatrin'e mampiaya dia asiofana raha maso tsy voatery sakanana izy arahana maso akaiky zay fihetsiny mba tsy hanao na hanao korotana ny am'terrozoalaire. Samy tompo Madagasikara ny tsirairay ho iatran'ny filohan'ny HCDDED raha nanontaniana mahakasika ny amin'ny tokony anaovana fikaonan-doha-pirenena araka ny tolo-kevitry ny iraka amin'ny Fonina Eoropeana na mpanara-maso ny fifidianana. Le fambolena aloha tsy mbola misy fambolena aloha izy fa zao zava-misy eto amintsika dia samy tompo Madagasikara atsika na ny mpitondra na ny hoentina na ny mpanohitra ka inona le anaovana zay le fionan-doha zany zava-misy de zao akaiky ny fifidianana rehefa akaiky ny fifidianana dia marobe ny zavatra mandeha ao anatin'izay eo ny le olona sasany nefa tsy mifantoka amin'ny asany intsony fa mifantoka amin'ny fifidianana de vokatra zay aloha voalohany dia miteraka ny tsy fandripahalemana satria le olona tokony anao ny fampandripahalemana de tsy manao izy satria efa mifantoka amin'ny fifidianana tsy vita mitandro filaminana rery mikasika ny fandripahalemana fa eo koa zany ny olom-boafidy sy ny olom-boatendra ny amin'ny faritra zay misy azy any miary misala aminy ka milasa izy dia lasa zay ny zavatra misy anankiray voalohany zay. Ny faharoa dia mandeha zany ny efa misy sy matoky sahady ny rafi-tantanana ny fifidianana zay mahatonga ny olona teny andao anao
fandinina atsika mikasika fividiana zay ho avy mba tsy hisy mikorotana amin'ny fividiana azadiny fa atsika moako no Madagasikara atsika mahita zavatra manahirana mahita tonga de premier tour de lana zay misy to amitsika zay misy ne nikatona ny bureau intérieur ta fividiana tao aloha nikatona 24 heures de tonga de nisy voka fividiana hafa teo laniny anankiray zay zavatra zay tsy tokony misy amitsika tsony satria ny fifidianana dia fanehoana avy hatrany ny mahadémocrate ny démocrate satria tsika mifidy républicaine tsika fa tsy mifidy ny royaume dikan'izay ajantsika ny fandibiasam-pahefana ny mpitondrana ao anatin'ny filaminana tsy tokony misy korotana intsony tsy zakatsika zany satria mafy loatra ny takaitrana velany 72 manoloha ny fitakiana maro samihafa dia nanambara amin'ny filohan'ny HCDDED fa tokony ahay andray lesona ny fitondram-panjakana satria ara-tantara dia zavatra kely monja na arava ny fitondrana. Mahakasika amin'ny fitsaram-bahoaka kosa dia nanamafy ny tokony anasaziana mafy ireo tratra manao izany ny filan-kevitra ambony ho an'ny fiarovana ny demokrasia sy ny tany tandalana kanefa kosa na nipiresaka amin'ireo rafi-pitsarana sy mpitandro ny filaminana mba hanao izay itokisan'ny vahoaka azy ireo. Fa ina iteraka ady an-trano ny savorovo politika misy eto Madagasikara hoy ny FEDEP na fikambanam-be ny gadra politika eto Madagasikara. Manoloana izany dia mitakiny any fangiana ny famoahana ny diditsy volana mahakasika ny fanonerana ireo niarambona tamin'ny krizin'ny fandimby teto amin'ny firenena izy ireo indrindra ny firosoana amin'ny fihavanam-pirenena tanjona ny andraisan'ny tsirairay ny andraikitra tandrify azy amin'ny raharam-pirenena indrindra amin'izao fotoana iomanana amin'ny fifidianana izao. Manana andraikitra lehibe eo amin'ny fandaminana ny fiainam-pirenena ireo gadra politika eto Madagasikara araka ny fanambarana nataon'ny FEDEP androany. Manoloana izany indrindra dia takin'izy ireo ny zo voafaritry ny lalàna 12 aotra 7 mikasika ny amoahany fitondram-panjakana ny fanonerana ireo niarambona rehetra mialoha ny fanatanterahana ny fampihavana pirenena. Ny fampihavana pirenena izay noraisin'ny CFM Mantanana ary atomboka any amin'ny distrikany Brickaville ny volana Jona ho avy izao. Ity dingana ity izay heverina ametraka ny fitoniana maharitra eto amin'ny firenena manoloana ny savorovory politika amin'izao fotoana. Miantso sy miangavy ny ministre ny fitsarana izahay ato agnatin'ny fédération mba ho afainganana ny fahamoahana ny décret d'application mahakasika ny fanonerana ireo niaramboina tamin'ny crise ny fandimby teto amin'ny firenena zay voafaritry ny lalàna 2016-037. Faharoa dia mahakasika ny fampihavanam-pirenena. Raha tsika mahita fa marisarisa ny fiarahamonina politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, marisarisa ihany koa ny fiarahamonina malagasy amin'ny ankapobeny. Raha bangoina dia somary tanondominy ady an-trano ny firenentsika raha mitohy izao savorovory politika misy eto amin'ny firenena zao. Noho izany dia manao antsoavo zahay amin'ny fitondram-panjakana indrindra fa ny CFM mba hanafaingana ny fampandehanana ny processus mahakasika ny fampihavanam-pirenena. Etsy ankilany naneho ny heviny mahakasika ny fanatanterahana ny fikaonam-do-pirenena iarahan'ireo heriverina rehetra eto Madagasikara ihany koa ny FEDEP. Takin'izy ireo ny ampiarana ny fikaonam-do-pirenena entina hampandrosoana ny firenena sy hanatsarana ny fiainam-bahoaka. Tanjona ny andaminana ny firenena makany amin'ny fifidianana milamina tsy misy alabato ary ekeny ny rehetra. Onombokentsika dia naraka ireo vaovao maro ao anatin'ny actu indray. Tsy mpisetraka fiainana ara-tsosialy avy amin'ny fidy ireo mitaraina hoy ny tompon'andraikitra iray androany. Misokatra hatrany fanadihadiana mahakasika ireny tranga ireny. Distrika 12 eto Madagasikara no iasana ka imasona ny fanajaliana ny toeram-pivelomana sy ny fanatsarana ny fahari-piainana. Fanadihadiana. Ny 20 isanjaton'ny malagasy no tantsaha miaina amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Mbola malalaka nefa i Madagasikara tsy ampy tosika ny ponina ka sarotra ho azy ny anitatra ny fotom-pivelomana. Fanatsarana ny tany ivelomana sy ny fahari-piainan'ireo sahirana no antom-pisian'ny FID miasa amin'ny toerana ambanivohitra anatin'ny distrika 12 eto Madagasikara. Dia hoe fanatsarana ny fahari-piainana, fanatsarana ny famokarana,
fampidirana an'ireo mpisitraka rehetrarehetra ireo eo amin'ny sehatra ny lalam-barotra, ahazahoana vola, ahazahoana ahafahana manatsara ny fotom-pivelomana mampianatra ny ankizy. Tsy ireo any ambanivohitra ena nefa no misitraka tombontsoa amin'ny fiahiana ara-tsosialy, tsinjovina ihany koa ireo fianakaviana sahirana eto an-drenivohitra sy any Fianarantsoa. Fa nisesesy tato ato ny fitarainana mahakasika ny fizarana ireo fanampiana, namaly ny mahakasika izany ny avy amin'ny fenda. Fitarainana anankiray rehefa valiana tsy voatery foana hoe tsy maintsy mifanaraka amin'ny zavatra hitarainanao no valiteny omenanao, fa fanazavana aloha no omenanao hoe maninona ianao tompoko no tsy tao anaty lisitra. Matetika ny tsy akataovan'ny mpiarahamonina azy rehefa miteny ny tetikasa anankiray hoe natao an'ny fianakaviana sahirana, fianakaviana mahantra, dia rehefa hitan'ny olona ianao manana épicerie, manana taxi be, dia hozy izy ny olona ary zareo tsy tao anaty, mila azavaina aminy zay zany mahatonga indraindray an'ilay fitarainana hoe tonga ao fidy dia hoe mahazo firy, indraindray betsaka, indraindray vitsivetsika. Tanteraina eto amin'ny gare Soarano ny varavarana misokatra ho an'ny iray volan'ny fiahiana ara-tsosialy amin'ity volana Mey ity. Pejiny vaovao ny asa orinasa fakabiray no toroa mpiasa ao aminy fa manao tsindry amin'izy ireo. Mentefa amin'ireo delege mpiasa ny fitarainana reto mpiasa ireto. Tsy mitovy ny fitantanana mpiasa tranainy sy ireo voanampidirina hoy izy ireo. Miandry fandraisana andraikitra avy amin'ny tompon'andraikitra ambony ao amin'ny orinasa io izy ireo, araka izao fanazavana manaraka izao. Dia noho ny fifampitondrana ato anatin'ny orinasa zany dia tsy mety. Voalohany indrindra aloha isan'andro zay dia mahazo menasy. Raha vao ohatra hoe misy asa tsy mety na ohatr'izany dia menasy. Dia misy koa zany tompon'andraikitra ao mampiditra mpiasa izy dia mandray vola, mandoa écolazy. Dia ireo zany tonga dia ny saleran'ireo tonga dia miakatra be. Misy aminay nefa 10 taona mahery saleranay kely noho ny andreo. Dia rehefa nanao fangatahana zany zay dia hoe hozy zareo hoe ny délégué de personnel mitondra ny tatitra. Rehefa natao ny tatitra efa tamin'ny herintaona zany zay ny tenen'ny délégué hoe omenanareo le izy. Kanefa mandrakandro any dia tsy omena. Dia zay ny andro foana zany zay nanajany zareo hoe hiandry an'ilay valiteny. Kanefa tonga dia menasy nomeny zareo anay. Tonga dia afisazony napetraka hoe raha ohatra ianareo ka tsy hanao an'ilay asa dia zao dia hiaran'ny sazy enjany nareo. Nampitahory zareo zany zay hoe hatrany amin'ny tribunal zany nitondrany anay. Nefa zay efa 4 taona zany ny sainay tao niaritra zay. Fa misy tompon'andraikitra anankiroa zany ao tena manao menasy anay ka raha manay mihamiena fa nefa ny leva vao tonga dia apakarina. Misy mpiasa ao zareo finition. Ny sasany zany napakariny ny karama fa ny an'ilay masinista zany tonga dia navahana mihitsy hoe masinista mipetraka hatreo. Dia izy zany no tena tsy zakanay mahatonga anay manao an'ilay hetsika. Eo amin'izay pejim-baovao sosialy izay hatrany 12 isan-jaton'ny zaza any an-tsekoly no hiarany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga. Maro be ny antony heverina no mahatonga izany raha nambaran'ireo mpisehatra eo amin'ny ady ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ho fampianana eo an-totanisa io dia nisy ny faninana natao teny amin'ny sekoly ambaratonga fototra miompana amin'ny fampanajana ny sakafo tokony hohanina. Rina Faniry Sosy Stefan Rakotomalala mitondra antsika ny vaovao. Tolotra sy omena izay tandrify azy ny asina sy ny arahaba. Ankizy manodidina ny 300 no nampiasaina ho fantsona fampitan-kafatra ho an'ny fihinanana sakafo madio sy maro loko ary ara-pahasalamana ho fanamafisana ny ady ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo. Karazana fifaninanana izay nokarakarain'ireo mpisehatra eo amin'ny ady ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny ministeran'ny fanabeazana ary ireo mpiara-miombina antoka aminy. Nosafidiana manokana anatanterahana ny lalao moa ny ankizy any amin'ny sekoly ambaratonga fototra noho izy ireo mora mandray lesona sy mampity izany any amin'ny fiarahamonina misy azy. Ny hita kosa dia hoe tafapitany amin'ireo ankizy ny hafatra izay tsara ho fantatra rehetra manodidina izay ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny resaka fahasalamana izay. Mpianatra dia anisan'ireo mpampita hafatra tsara indrindra
dia anisan'ny paikady napetraka zany zay hoe andao ireo mpianatra ireo ampitaina amindreo afatra zay tokony fantatra amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo am'ireo tsy fahasalamana ary ny resaka fahadiovana mba ahafahany mampity zany any anivon'ny fiarahamonina misy azy sy ny tokantrano zay misy azy mba ampiarany an'ireo zavatra hoentina amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Mbola mahatratra 27 isanjato ny zaza iarany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka raha ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga fotsiny. Ampiany io taio indrindra no antom-pisian'ny hetsika tahaka izao. Tombontsoa maro lafy no azo tamin'ny fampiarana ity karazana fifaninanana ity ireo mpanabe. Betsaka ny fanovana nentina na tamin'ny ankizy izany na tamin'ny ray aman-dreny ny fanazavana. Nanova be zany satria be dia be ny fanovana niova indrindra avy amin'ny sehatry ny école. Teo zany ny fivoaran'ny ankizy tsara amin'ny ankizy ilay fifaninanana eo amin'ilay fanentanana ONN zany dia niova ny ankizy eo amin'ny fahadiovana eo amin'ny sakafo maro loko ohatrany hoe manentana ny lehilahy aman-dreny foana hanao an'ilay sakafo maro loko mba hisorohana an'ilay aretina indrindra moa fa ilay aretina misy amin'izao fotoana. Nisy ary ny fanentanana zany dia tsy dia zatra loatra ny ankizy fa rehefa talohan'izay fa rehefa nisy zany tia rehefa nampianarina ilay ankizy dia ohatrany resy lahatra zany ilay ankizy hoe tena ilay fahadiovana marina no fisorohana amin'ny aretina. Fahombiazana ny vokatra ity fifaninanana ity antoky ny fandrosoany sehatry ny fanabeazana ihany koa ny fahasalamana izay entin'ny fihinanana sakafo maro loko sy ara-pahasalamana. Sekoly ambaratonga fototra miisa 1.30 moa no nandray anjara tamin'ny fifaninanana. Ny 2.20 avy ato Analamanga, ny 9 kosa avy any amin'ny faritra Laotramangoro. Dingana famaranana ny lalao no natao androany. Itoy amin'ny andro hafa kosa ny fanomezana loka ho an'izay nahazo ny fandresena tamin'ity fifaninanana ity. Vaovao ny Jono mbola tsy voatrandraka ary ny tokony ho izy ny hazandrano any amin'ny faritra Isambava midangana ny vidin'ny trondro any an-toerana ny ady amoron-drano sy amoron-dranomasina aza ity faritra ity. Antony ray tsy mampivelatra ny fiompiana trondro any an-toerana ihany koa ny tsy fahafantarana maro anisa ny lalàna mifeny fitrandrana arena anaty rano. Nisy ny atrikasa ny ompana ho amin'ny fampafantarana lalàn'ny Jono natao tany an-toerana. Mahatratra amin'ny 2 alina ny kilaony hazan-dranomasina any amin'ny faritra Isambava. Mbola mihoatra an'izay ihany koa ny vidin'ny hazan-dranomamy. Atokana monja ny mpandraraha-piompitrondro ao amin'ny faritra Isambava ka izany no heverina ho antony mampidangana ny vidin'ny hazan-drano tahaka izao. Mbola voafetra ihany koa aza ny trondro azo ompiana ao anatin'ireo efitrefitra fiompiana trondro. Tsy voatrandraka araka ny tokony ho izy ny hazan-drano any amin'ity faritra ity. Sehatra sa azo ivelomana tsara nefa ny fiompiana trondro raha ho any amin'ny faritra amoron-drano tahaka ny Isambava ireo mpisehatra. Indroa isan'andro izy mihinagna 8 heures mihinagna 2 heures zay ihany izy mihinagna jusqu'à 4 heures jusqu'à 11 heures. Mbola zana-trondro voakely zany izy eo amin'ny 2 volana izy dia efa mahazahoana 100 grammes. 4 volana izy mahatratra 1,5 kg. Ankoatra izay betsaka ireo mpisehatra amin'ny fitrandrahana ny arena anaty rano no tsy mahafantatra akory ny lalàna mifeny Jono. Izany indrindra no nahatonga ny tetikasa Sway Office eo anivon'ny ministeran'ny Jono sy ny toe-karena manga ampivondron'ireo mpitrandraka ny arena anaty rano. Ampafantatra ireo fepetra voarakitra ao anatin'ny fehezan-dalàna ho an'ny Jono indrindra moa no tanjon'izy ireo mba ahafahana mitantana ny arena amin'ny fampiaran-dalàna raha ny fanazavana. Maliana ny mpandraraha na ny mpitrandraka dia ny fahafantaran zareo ny zo ny fepetra mikasika ny fitrandrana ny arena agnatin'ny rano raha tsy resaka fotsiny ny hoe amin'ny resaka Jono ohatra dia ireny fikatoanany Jono fa ny fetra farafahakeliny azo atao anatin'ny fitrandrana koa satria lalàgnany no mametrany regny ary misy koa ny fepetra tsy maintsy ampanaragna an'izay mba hampaharitry ny fitrandrana. Ny tetikasa manokana moa mazava ny iraka ampagnanovany tetikasa ao amin'ny composante zay gouvernance zay dia manakory ny afagna mitantana ny arena mba haharitra
dia agnisan'ny fitaovagna hoentigny mampiatra azahoagna vokatra amin'izay ny fampiarana ny lalàgna ankoatrany fitadiavana ny regny fandikan-dalàgna ataon'ny mpagnaramason'ny joro izay mbola toagna ny tetikasa koa. Heverina ho ampiabo ny fitrandrahana hazan-drano any amin'ny faritra Isambava, ny fahafantarana sy ny fafehezan'ireo mpanjono, ny lalàna mifehy ny sehatra misy azy ireo. Isambava rahateo mbola manafatra trondro any Talasy sy Vohimara amin'izao raha ny fanazavana. Etsy evina fa faritra 10 izao no efa nampiarana ity tetikasa ity, ary mbola itoy any amin'ny faritra maro samihafa izany. Vovoara sosialy hatrany natomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly ireo asa fanatsarana ny tanàna amin'ny alalan'ny tetikasa produire. Ankoatra ny commune Antananarivo renivohitra dia isan'ny isitraka izany ny commune Anosizato Andrefana, Andranona Ohatra ary Bemasoandro. Tetikasa misa 400 no hovitaina ao anatin'ny 10 volana izay ahitana fanatsarana ireo fotodrafitrasa ilain'ny vahoaka amin'ny fivezivezena ao an-tanàna toy ny lalankely, totobato, tetezana fiampitana sy fotodrafitrasa iombonana toy ny tranomboky sy kianja filaovana basket ary fotodrafitrasa ara-pahasalamana toy ny toerana fanasan-damba sy popin-drano. Isan'ny sitraka izany sady nanomboana ny tetikasa ny commune Bemasoandro. Anisany tena zava-dehibe ato anatin'ny commune Bemasoandro zany dia ry fefoloan'ny tsopo io zany ho atevenina ho amafisiny izy io satria atahorana mihitsy le tondra-drano dia efa mba tsy mitaitaina tsony ny vahoaka rehefa vita ary mino fa efa andeha io satria efa nalefa ny autorisation amin'ny andehanany amin'ny passagen'ny bille sy ny etsetra mikarakara azy tena zava-dehibe tokoa zany. Andeha ny lalankely, andeha ny basy lavoara sy ny etsetra, ohatra zao aty amin'ny CSPD antsika aty fa misy bloc sanitaire amboarina tsara tsy manahirana tsony dia efa tsara be, betsaka zavatra mety ho avy koa ny tomobile ka aty amintsika aty na hijery evantsika fako iny na hitomantsika vato sy fasika anamboarana an'ireny lalana simba rehetrarehetra ireny voatra tsara ny tanàna. Za koa mino fa mbola ho avy koa ny jiro araky ny fanarahana misy projet ra jiro zay koa tsy maintsy ho tonga aty amintsika dia verina zany fa andeha ny fandehan'ny asa. Ny vaovao politika no anomboantsika ty tapan'ny fahatelo ity, vaovao politika avy any Frantsa dia ny fanarahana ny akony dia ny Ali Kamiho Jaid izay candidat député ao amin'ny farim-piadidiana 10 ho andro teratany frantsay monina ivelan'ny Frantsa. Naharitra efatrandro vainianana teto Madagasikara izay niaonany tamin'ireo teratany frantsay monina eto amintsika. Amin'ny fiteny frantsay no narahantsika izay vaovao izay satria mety efa indrindra amin'ireo teratany frantsay monina eto Madagasikara izao dian'izao. Être à l'écoute et à la fois un amplificateur pour les ressortissants français de Madagascar, tel est l'objectif principal de son déplacement à Madagascar. Ali Kamiho Jaid, candidat à l'élection législative française du 15 juin prochain sur la 10e circonscription des Français de l'étranger, a eu un agenda bien chargé durant son passage à Antananarivo. Dès son arrivée dans la Grande Île, il a assisté à la messe dominicale auprès de l'association Akamasu, dirigée par le père Petro, où il a pu s'échanger quelques mots avec le fondateur d'Akamasu. Et durer dans le service, c'est ça qui est difficile. Être fidèle. L'engagement dans la religion, c'est un sacerdoce. En politique, c'est soit une escroquerie, on dit, soit un sacerdoce. C'est la même chose, exactement. Mais ça va être aussi dans la foi. Si quelqu'un est devenu prêtre pour justement se faire voir, pour avoir des honneurs, c'est un escroc aussi. Absolument. Alors, de deux côtés, nous... J'osais pas le dire. Oui. Et vous travaillez, on travaille avec le même peuple. Avec le même peuple. Exactement. Et ce peuple-là ne m'appartient pas, ne vous appartient pas non plus, ça appartient à quelqu'un d'autre qui est au-dessus de nous, qui nous aime à tous, et nous devons travailler ensemble. Plusieurs rencontres ont eu lieu durant sa campagne dans la capitale de Madagascar, durant lesquelles il a pu partager son programme afin que les Français de l'étranger ne soient pas en grande partie traités comme des Français à part. Outre la santé et l'éducation, la sécurité et la justice font partie des principaux points focaux du candidat. Il propose qu'un magistrat français de liaison soit nommé et puisse collaborer sur tout type de procédure pénale ou civile avec les autorités locales et françaises. Au terme d'accords bilatéraux, il serait installé à Madagascar sous l'autorité de l'ambassade de France. Mais ce qu'on peut faire et ce qu'on fait avec d'autres pays, c'est de détacher un magistrat de liaison
qui serait donc résident à Madagascar et qui serait chargé de la coopération judiciaire d'État à État. Et ce que je souhaite, c'est que ce magistrat de liaison puisse aussi couvrir 3 pays de l'océan Indien, 3 autres pays de l'océan Indien, donc Maurice, Seychelles et Comores, avec des problématiques de sécurité qui sont très différentes d'un pays à l'autre. Mais ça, on le fait par exemple à Washington, un magistrat de liaison. On le fait aussi avec Dakar. Et donc c'est quelque chose qui peut être fait. D'après ses explications, ce magistrat couvrait également l'île Maurice, les Comores et les Seychelles. Concernant l'enseignement et l'attribution des bourses en faveur des classes moyennes françaises de l'étranger, il propose la suppression pure et simple du critère du patrimoine mobilier comme immobilier dans l'attribution des bourses. Entièrement satisfait de son passage à Madagascar, Ali Kamihodjej, candidat indépendant pour l'élection législative française, souhaite être un rassembleur des Français de l'étranger. Merci. Merci. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Fanadidina dokavatro ity manaraka ity notosaina androany ny fisarenan'ny tombola paska niarana tamin'ny tekno ambondrina. Loka goavana telo no nozaraina ho andreo tsara vintana tamin'izany. Feno fankasitrahana ireo mpanjifa nandray anjara mivantana tamin'izany ny tekno ambondrina. Amin'ny zoma 17 Mey no ataony fizarana ny loka. Arao ny andindinina makasika izany atao anatin'ity fanadidina dokavatra ity. Ho fanomezana fahafampony mpanjifany mitady ny tsaratsara kokoa hatrany ny tekno ambondrina. Nisy tamin'ny volana aprily ny tombola paska nanamariana ny fetin'ny Paka. Nandray anjara mivantana tamin'ny tombola avokoa ireo nanjifa finday tamin'ny volana aprily iny. Teo anatrehan'ny police de jeu no nanaovana ny fisariana androany taty amin'ny tekno ambondrina. Loka telo lehibe no nosariana tamin'izany. Razana kolona mamy. Salama tompoko. Razana kolona mamy ve azafady? Ianao nividy smartphone na tekno nisy fotoana? Arabaina zany ianao va ianao nahazo loka fahatelo zay subwoofer tamin'le tombola paska tekno iny? Eny tompoko. Salama tompoko. Iana maefa zobakolo ve azafady? Avy amin'ny tekno le miantso anazy. De nahazo tamin'ny tombola mantsy izy a. Anjaratina Fabien Nehemia. Allô? Salama tompoko monsieur Fabien Nehemia ve azafady? Vidy smartphone na tekno ve ianao nisy fotoana? De faly miarabanao zany zay fa ianao nahazo loka goavana indrindra tamin'ity tombola paska ity frigidera le lokanao. Ny zoma 17 Mey izao no ataony fizarana ny loka ety amin'ny tekno ambondrina ihany. De androany fa 20 volana Mey no nataony fisariana de efa voasarika teo daholo ireo olona telo nahazo ny loka goavana. De amin'ny zoma ho avy izao ny remise de l'eau makasitraka an'ireo mpandray anjara rehetrarehetra manerana ny nosy zany ny tekno de makasitraka ihany koa ny mpiara-miasa rehetrarehetra zay nanao zay anatanterahana anazy de makasitraka ihany koa ny police de jeu sy ny sel de manentana antsika ihany mbola hividy fa misy foana ny promotion, misy foana ny tombola azy eo karakarain'ny tekno. Mbola manjaka ny asa fampirona ty Afrika any Mozambique nandany lalàna vaovao mahakasika ny ady amin'ny asa fampirorona ny fitonam-panjakana. Sazy enjana kokoa raha ampitaina amin'ny teo aloha. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fandaniana lalàna ho an'ny fampielezana vaovao tsy marina. Lalàna izay tsy ankatoavin'ireo mpanohitra ny fitondrana any an-toerana. Eny ankatoavin'ny parlemanta mozambikiana omaly ny lalàna vaovao mahakasika ny ady amin'ny asa fampirorona any an-toerana. Enjana kokoa ity lalàna ity raha oharina amin'ny teo aloha. Voarakitra ao anatin'izany fa mety hatratratra amin'ny 420 taona an-tranomaizina ny sazy omena ny jihadista vao eloka noho ny asa fampirorona. Mariana fefa mahery ny 103 ny miaramila nalefa tany amin'ny faritry Cabo Delgado any avaratry Mozambika hanampy ny mpitandro ny filaminana any an-toerana amin'ny ady amin'ny asa fampirorona. Hatramin'ny taona 17 efa mahatratra 703 ireo namony ainy ary manodidina ny 2.9 no nafindra toerana vokatra izay ihany. Ankoatra ny fanoerana ny asa fampirorona, voarakitra io andin-dalàna io ihany koa ny fanazaziana ireo manaparitaka vaovao tsy marina mety hitarika korotana ao amin'ny firenena.
mahatratratra amin'ny 8 taona antranomaizina ny sazon'izay tratra manao izany. Tsy nankasitraka ity lalàna vaovao ity moa ireo mpanohitra ny fitondrana ny antoerana. Sakana ho an'ny fahalalahany fanehoan-kevitra ity lalàna vaovao ity raha ny nambaran'izy ireo. Tsy nakana ny hevitry ny mpanohitra raha teo ny nandaniana ity lalàna ity raha ny tati-baovao hatrany. Mbola manjaka ny asa fampirona ty Afrika any Mozambique nandany lalàna vaovao mahakasika ny ady amin'ny asa fampirorona ny fitonam-panjakana sazy enjana kokoa raha ampitaina amin'ny teo aloha. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fandaniana lalàna ho an'ny fampelezana vaovao tsy marina, lalàna izay tsy ankatoavin'ireo mpanohitra ny fitondrana any an-toerana. Roa volana izao no tsy nitsahatra niakatra ny maripana tao Pakistan sy Inde. Vokany karakaina ny tany, tsy maharaka ny rano fisotro, filarambeny eny amin'ireo toerana mitsinjara izany. Maro ireo miditra hopitaly, tapatapaka ihany koa ny herinaratra. Mianjera ho azy ireo vorona manidina fa tsy ampy rano. Mamonjy toerana maloka toy ny any ambany tetezana ny tsy manan-kialofana ao Inde. Ao ihany koa ireo mandany ny tontolo andro eny andrenin-drano na lakan-drano mbola misy rano toy ny ao Pakistan. Mihoatra lavitry ny fetrana afanana zakan'ny olombelona ny maripana satria efa mananika ny 20 degré Celsius. Amin'ny 10 maraina ao New Delhi, efa mahatratra 20 degré Celsius ny maripana. Miavitsy ny toerana mangatsitsika, mandeha ny varotra bolongana ranomandry. Mizaka ny vokany ihany koa etsy ankilan'ireo biby. Ho an'ny valan-javaboary ao Pakistan izao, fatsiana fitaovana fampangatsiatsiahana ny efitra misy ireo biby. Arain'ireo dokotera biby maso akaiky ny biby sasany. Misy fiarandalam-by ihany koa mamatsy rano ireo mponina ao Inde. Misy ihany koa ny rano miloko mavo nalaina tany ambany tany afaka anadiovana lamba sy ireo legioma. Manambara ny OMM na ny fikambanana iraisam-pirenena misana ny toetry ny andro fa misy fandraisany amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro izao zava-mitranga ao Pakistan sy Inde izao. Ary farany marisaky ny Covid miamitombo hatrany namony ainy sy tranga vaovaon'ny coronavirus any Korea Avaratra. Noho ny tsy famatoran'ireo mpiasam-panjakana araka nambaran'ny Flu Kim Jong-un dia nanetsika ny miaramila izy na dia zara fanafody ihany azy. Efa nanambara ny fahavonona ny anampy an'i Korea Avaratra ny OMS saingy tsy misy valiny hatramin'izao. Tati-baovao. Mandidina ny ray faingo fito tapitrisa ireo olona tratra ny coronavirus any Korea Avaratra amin'izao fotoana. Ary 12 no efa namony ainy. Manoloana izany dia napakevitra nandray an-tanana ny ady ny fitoram-panjakana ka nifandamina ao anatiny. Rahatsevina dia 12 Mey lasa teo no nahitana tranga vaovao voalohany tany an-toerana. Nametraka ny fiboam-pirenena ny fitondrana koreanina tavaratra manoloana ny ambara ny ota azo mahery. Mariana fa tsy mbola misy vita vaksiny fanefitry ny coronavirus amponina na iray azy. Tezitra mpiasam-panjakana ny Flu Kim Jong-un izay nanambara fa tsy ampy famatorana amin'ny fahaiza-manao izy ireo manoloana ity krizy ity. Tsevina fa efa nanambara ny vonina anampy ny Korea Avaratra ny vondrony eran-tany ho amin'ny fahasalamana na OMS kanefa tsy mbola misy valiny izany hatramin'izao. Tsy ampy ny fanafody, tsy ampy fitaovana ny hopitaly ary vitsy ireo mpiasa afaka handray an-tany ireo marary. Mitana ny laharana fa 310 amin'ny firenena 10 i Korea Avaratra amin'ny rafitry ny fahasalamana. Manoloana izany dia nanetsika ireo tafika ao aminy ny Flu Kim Jong-un mba hanome tanana ny ady amin'ny coronavirus na dia zara fanafody ihany aza. Indro menantsika kosa ny vinavinan'ny toetry ny andro ao amin'ny meteo. Ho an'ny faritany na tsirana na ifandimban-draona sy masoandro amin'ny faritry Diana ho maloka ny andro any amin'ny faritry Sava ary isy orana manify ny tolakandro. Faritany Mahajanga ifandimban-draona sy masoandro amin'ny faritra efatra Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka. Ho an'ny faritany Tomasina ho maloka ny andro ary isy orana ijojo any amin'ny faritra Nalanjorofo sy Antsinanana ifandim kosa ny raona sy masoandro amin'ny faritra loatra Mangoro. Ho an'eto amin'ny faritany Antananarivo ho tonga hatramin'ny 6 degré Celsius maripana ho amin'ny faritra Vakinankaratra 12 ambany indrindra. Ho an'eto Analamanga ifandimban-draona sy masoandro amin'ny faritra efatra. Ho an'ny faritany ny Fianarantsoa mbola ifandimby ihany koa ny raona sy masoandro amin'ny faritra 5 amin'ny Oromani, Matsiatrambony, Orombe, Vatovavy ary Atsimo Atsinanana. Ary farany faritany Toliary dia ifandimby-draona sy masoandro any amin'ny faritry Androsy, Anosy,
ibalika kosa masoandro amin'ny faritry mena be sy atsimo andrefana. Tapitra reto ny fiarantsika ho an'ny androany mifanao fotoana aminao raha mipitso indray izay eto amin'ny logité mametraka mandram-peona ary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mousli, makingeri, am vidinin zatare monz, tire chocolat mandarine, B-vitamine, sutkane natural. Mousli! Un café potata et au pizzeria na le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle, nanolotra anao teo ny le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur.